Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 22 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 23 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko arahin'orana tandrifindrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny fitsoky ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko arahin'orana tandrifindrahona mahalana any amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Sainte Marie. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,4 hatramin'ny 2,2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Cap Sainte Marie sy Toliara. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,8 hatramin'ny 2,5 metatra. Sy alon-drano antonony avy atsimo atsinanana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, anorana tandrifindrahona vitsy. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1,3 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, anorana tandrifindrahona mety ara-hikotroka indraindray. Miovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, anorana tandrifindrahona mety ara-hikotroka indraindray. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 4,5.